Moa izy ity? Nanakory? Nofy ratsy? Sa misy ino? Za nahazo nofy zany ka tsika marina. Aleo ndeha zahako izy. Androko ny aligny eh! Nitabitabena ko izy, mbola izy mbô ho andro. Aha, aleo ndeha zahako izy am chambre anazy agny. Marina? Marina? Hum. Tafandry tsara ndraiky izy ato. Tegna nofy marigny izy zany. Hay! Kaiky tsy ologno zany tato fô lamba fô raha nisafosafôra. Navalombalogno misalavalava de nisafôragna dara. Kelly! Oay Kelly! Hum. Ino ma via niantso anjy toy e? Andro aligny jiaby. Aiza no mba ny zanakao? Hitanao izy io, lamba navorivory nisalavalava io, nisafoaran'i Dara. Be karaha misy olo mandry aky. Eh, ireo nangala dia ao e. Raha loso aiza? Zay, ajanony aketo tomobila, aza de tamariny vavahady ero sao de tazamolo minefa. Eto na mipody. Aô, aleto zao mipody e. Bisous. Ah, hitako eh. Ino eky raha hahazo teo ny an'i Papo tafiditra an-tragno? Zaka velagna kiraro eh, hagnaniky lakoro. Taitra aby za. Dada handeha raody. Neveriko raha mpangalatra ko nenah ty wa efa sikitifirikit henapka sana gardinto. Manino moa na tsy momonko moloka hit fa mananiky lakoro ndraiky. Andro aliny jiaby to anah mbola voatifitra enah ke. Aza de mitabataba mafy anah sao de regninay ry papa edy e! Manjary voasiaka zany an! Afa aza vonivony eky baka fa regniky. Hey! Maty e! Avy taiza anah marina? Hena aby ka papa niany anniversaire ny namanay mpiara mianatra zay. De nandeha tagny za. Zay za vo nody. Olo lefika moa fahitana za. Ary nagnino anah tsy nivolagna mialoha taminay loha ka nahandeha? Hena aby ka zio fa tara be zay za zay vo nahazo message-n'izy. De za tsy hidera an'zereo aky f'ty. Mba azafady aminao edy rapapana, izy io i nody. Azafady moa mbola ao ety izy? Arovana koa moa izy. Bon, na tsotra hely fogna e. Za tsy mila raha magnantao mipody magnindroa eky e. Zay, amezo lalagna za handeha mipody andohandry. Ino moa problème papa mama? Fizahavan'ny za karaha regny zanak'olo hafa regny za. Za teny boaka tragno, za ze nody, de ino ko problème amizany? Heverina fagnahy edy baka ninazany. Anafy mihevitra ena geda fa mbô zahavo edy felana tragno, olo misy fagnahy magnan'igny. Mangaladia, zahay mihevitra ena mahandry am sambranaka fô. Anao ve mody, asa fa firy aminjy? Zaho hely lera am telephone anaka. Dix heures 46. Hitanà zany, ko misy raha nahazo anà tagny, nanakory zahay hozy enao? Na raha magnanjany mbola tsy takatra saignina, takatra am marigny anà ve vavanà mbola hotrigny? Aleo anao miditra an-tragno agny. Mandroso. Salama patron. Salama! Kabarinao avy any? Ah, kabary tegna misy eh. Hum, ino eky zany? Misy zafikilahy hely zay momba ny vakansy aminay any. Io envolana araiky latsaka farafaraiky donc vao tapitry vakansinazy de mipody mianatra izy. De nagnantso za izy mba nangataka ho avy eto zany de hagnano vakansy aminah ato. Fô tsy maintsy angatahana lalagna aminah ndraiky aloha ka hampiditra izy akato sao de tsy ke nadiran'olo hafa fogna akato. Zany izy diako hoe asa raha kehiky izy ho avy hagnano vakansy aminah sa raha manankory. Ia, tegna isaorako ny fahendregnanao. Iaraha-mahalala edy baka anao tatotato zay tsy de en forme tsara be. De izy zany mbô afaka magnampy anah amin'ny asanao sady mbô mikarakara anah tsy salama koa. Ary izy koa zafinah zany edy ho avy hagnano vakansy aminah ke zany tsy magnino. Zah matoky fa rô tragno hely natolotro anah amin'ny sisin'ny lakoro mariny vavahady arô mbola mahampy tsara andraisana vahiny. Aiza ny kofy nahazo lalagna zay nefa tsisy olagna ika e! Fisaoragna feky e tongotro ana. Nanakory fahasalamagnanao a Dada? Aiza ny kef tsy de magnino loatra eky? Sady mbola i Blibre hely ko bka za zila agny ny vianah io. O malala-dahalo ka mbô mandrimandry fo. Nankôry aminjay mô raha niraky ny faretinao rô? Efa natotrika rô ndraiky zigny fa evan-draha mbola tsy mafana zay oa. Zany e, atoa voasanasana. Mandeha manokatra vavahady fô andeha hiasa papany marina azany. Ia marigny. Salama tompoko. Salama. Anà moa izy zafin'i dadahin'i Leroby zay? Ia zah zafiny. Azovy agnaragnanao? Elino. Humm. Tonga soa aminay ato na i Lino. Misaotra. Humm. Mitondra olo tsotra ndraiky patron igny. Fa izy sevan-draha sérieux ah. Avy tegna olo manan-draha. Sady ako dada tamagna amin-jareo ato. Bon, ndeha tohizagna fandrahoagna. Oaro? Hum? Nanakory? Tsy regninà moa misy olo mamono am vavahady egny zany? Humm! Efa ny raha. Zany ro ndesiko kofinao a! Tegna mbola tsy rapide ko ny sofininahy amin'ny asanà tô e. Ambesa ndraiky izy zany ndeha zahako. Humm! Tegna marigny. Misy mademoiselle rô ndre vavahady rô. Ary mbô nahomboko ny vavahady tô natao le ahitagna raha ambelany. Mbô hay fô raha hiditra arô avy na tômôbily na olo. Asa zovy vaiavy tô. Mbala tsara mademoiselle. Sokoafy varavaragny. Tô ma olo lefaka. Mety ndrazan'ny kazary izy tô. Mandigny aratigny amy konkogne ma varavaragny zay vao na miboaka avy agny manokatra azy. Tegna miala tsigny mademoiselle fa tsy regniko zigny teo eh. Igny ndriky efa tsy mipody eky amy magnaraka. Olo mbola vao tonga hely anao amin'ny efa mamoa tsampogno edy. Avy tsy mademoiselle zany agnaragna anah. Oa zalahy, henjagna izy zany. Tegna varotra amboa legny zany kona tsisy tambitamby. Humm, na izy efa magnan'igny caractère anazy andavanandro, na izy nisy raha nahasosotry azy efa ty ivelany tegna. Ah, azovy koa moa zany. Allô? Karakory bebe? Tsy hitanao ma message-nahy iny? Le raiky mangataka vola 50 igny? Ia iny. Aha, tsy hitako zany. Oa zala marina oa. Zany koa ndry tsy sangisangy e. Tegna olagna maventy izy ilako vola aminazy. Ino koa ma raha tsy mahasangisangy izy zany? Tamy semaine nalasagna teo igny za namezan'iry papa vola 100. Lany naoby jiaby igny. Anazify mangataka vola 50 koa. Aa, za mitavandaraha ndraiky môtanao lefa. Toa zoro andesiko anao farany. Izy ko tsy hitanà vola zany, de eritrereto fa tsy mivita fiaragnantsika. Allô? Allô? Eh, nitapahana. Ah, aiza ke hitako vola zany? Anankory fomba andrisiagna lahatry ry papa namezany ny any. Ny raha fa azoko ono, marina ko miaraka misakafo aminay marandraigny, de misy raha tiany angatahigny izy zay. Ouh, mamako edy eh! Hum tegna marigny raha volagnin'ny mamanao zegny. De ino raha ilainao? Za papa mila vola. Voala, afa haiko edy. Ata ino vola? Hainao boka izy io. Ahum! Afa vandy koa na zy. Zaha vandy ana za. Mba tarignesy baka raha papan-dRavolagne ve na manapaka? Izy koa mbola tsy haina tsara be zanakà io, za mahay ho azy. Izy koa ny volan-draha manomboko amin'ny hainao baka, hainao baka, hainao baka, raha faran'igny jiaby vandy aby. Ary na ino na ino raha ilaina any any, tsy mekena. Papa. Tsisy papa zany. Ana fa namezako vola 100 tamy semaine lasa teo igny, na raha natanao azy tsy haiky. Ana zefy mila vola koa. Tapitry volagna araiky tao zay vao na mahazo vola aminahy. Dikan'izany valin'ny raha angatahina, tsia. Mama, mbô volagno aminazy edy, zany ko ny problème menkigny aman'aigny e. Fiainagna anjovy. Ologno namako, izy nagnantso za fa papany zany marary, ke mila vola hitongasagna azy amy dokotera. Asa marary ino izy? Appendicite. Marigny moa zany marina? Zany kone, de mba nohon'izy namako de za mba mandray anjara. Ary atsika edy mambô misimisy ny atao. Bon, ok. Alefako mandeha amy dokotera Nicolas izy. De dokotera Nicolas mitsabo azy. Avy alefan'ny dokotera Nicolas aminahy aminjay facture. Ino? Bon, mety ho sarotro aminjare be zany. Antsoviko dokotera Nicolas, alefako mandeha aminjareo any. De amezo za adresse misy ologno zany miaraka amin'ny agnaragnanazy feno. Ambilà fogna. Nanakory? Aha. Nahivagna tampoko teko moa izy? Afa tsy hagnamianao zany. Bon, andeha ampiasagna anay agny za io ah. Ary anao Ramamana, aza misy raha amiagna azy io. Elino. Ahoana tompoko? Salama. Ah, salama. Anao moa nanasa tomobilinahy tao ty? Ia, za zo ty. Tsisy raha taboka za io, reraka za hantototry amin'ny vavahady arô. De nisasako tomobily. Miala tsigny fa tsy nangata-dalagna e. Za matoky ndraiky fa tsisy problème. Aha, tsy zany. Au contraire nahazo leh tiako aby. Vola otrino tokony omeziko anah nanasa tomobily io? Aha, za tsy angala vola e. Nanakory? Ary tô fa misy vola 1000 efa pare io e. Sao de tana mitsapa fagnahy fô. Aha, ambilà fogna e. Ay, ary tegna misaotra anao e. Bon, zay io andia hiasa e. Ia, za hanokatra vavahady. Just Pro Music. Ararotiko mama ze sitry edy za hiditra am chambre anjery katy hisavasava hizaha vôla. Tsy maintsy mahita vôla fô za pape any maregny. Oa tsisy misy vôla raha aby loatra. Zanahary e! Aiza tany tokony misy vôla ato? Tsy nahita e! Ambany fandriagna ke. Ambany kidoro ato. Tsy hita e. Aleo fa kiboaka aketo e, sao dia takitra fo. Ary hariko ny tegna tsy namaly andifasako message e. Hum! Avy tovovavy masiaka hely ta. Mbola testing hely ko, tsikerigny hely. Izy amin'io setry miteritery téléphone anazy. Akory marina, ino vaovao? Za moa izy volagna anazy an. Ia ke, nanakory? Ologno mitovy moa fahitana antsika ze. Tsy azoko. Ologno ndeha hagnano vacances antony fisiagnana aminay ato raha ny fahaizako azy. Raha tana ze misolo asan'i dadahana, agent de sécurité, na gardien. Za patron na sao de hadignana fô. Tokony hajaina. Tsy hainao aby ino raha mahasetry za am telephone anah ato. Egny anah mitsamantsamagna magnano mangekingaiky za ake am raha tsisy dikany aminy. Sa ino raha tianao volagniny aminah? Juste fiarahabagna fô. Hitanah zany? Za zegny nanjary lany lera. Avy amin'ny halaizina fagnahinah fô. Mivandravandra maty. Ia, mafana andro zany e! Mbola mbangala rivodrivotra hely. Mipitripitraha aketo anao. Ia, misaotra anao. Akory anao a? Ah, aza ndriky am forme zany. Ah, tsara zany. Zahi dada misy raha agnontaniako anao. Euh, marina, zanaka patron-na ka. Atako olo masiaka, atako olo miavogno tsy haiky. Asa manankory fahitana azy igny? Papa ny marina ndraiky olon-tsotra ary mananjanjany koa mamany. Fa henà baka izy koa na zaza taokina zany, avia hiditra am fahatanoragna. Ia, avia fanagnam-bola ny ray aman-dreniny io koa mahalefaka azy. Koa tohitohizany aminahy raha tany io, hahita zaza igny. E e e e e e e e zafikalahy, anà handradraha edy e! Hitanà zazia io hantitra. Izy koa hafaka amin'ny asanà toza. Aiza tany himboako izy ena? Zany ndraiky kony raha fambarana matetika e. Tadiavo vola fa tsy problème. Oh Elino! Ah, nanakory zany? Azafady edy mba ampidiro an-tragno aka saky nahy fa zay misy raha ndeha hitako ambadika akato. Ya. Oe! Hatsaragna ny raha agnatin'ny tragno boeto ao ato. Tegna manan-draha marigny. Mbô magnantô eky. Hay, tô maman'i Marina. Salama! Salama! Za io boka ny rahan'ny papan'i Marina hagnatitry sakinazy tô an-tragno ato. Asa aiza tokony ambilako azy? Ambilà ambadika aka amin'ny salon ka. Aiza moa nomboana? Nomboan'i papan'i Marina. Izy losy nihodigny ambadika akagny. Tsy haiko ndraiky raha tany agny. Hum, ia. Oay papany, anà tsy mbô mora matoky ologno loatra. Ino mahatonga anao mivolagna zany? Ino tovolahy hely igny mbola tsy ampy telo andro navianana igny? Hafa atokisana mitondra sakinà miditra an-tragno. Ia, marigny ndraiky raha volagninà zany. Fa za, za ty tamin'ny voalohany nahita azy mba, mba nagnanjany koa. Fa fahainà ndraiky mamanitra karakteran'olo karaha io fa spécialité-nà. Hitako fa tegna olo azo atokisagna izy. Hum, fô raha hitako ndraiky marinà tsy tia azy igny e. Dia marinà tsisy olo tiany. Na egninazy ndraikindraiky mbola tsy tiany koa. Bon, amboary sakafo e. Hay, losy mailon'ondraha igny. Mbola andesy avec malaky saky ny ndesiny igny, sao dia misy vola fô agnatiny. Mbala casier tsisy olo edy. Hoy, kelipakely stikiny. Araiky to tonga dia laiky. Za fa izy. Hay! Moa zovy eky ny jekijeky hitako nandalo tamin'ny fenêtre teo iny. Andro ndraiky mbola tsy aligny. Six heures dia zahako edy. Hum, marina azy igny, niboaka lakoro. Hum, ino raha mampivonivony azy? Andro six heures harivariva tô. Hum, tsisy raha tsy mazavazava. Mbola raha keva afara. Hum, kaiky efa nisy gagnolahy mandigny azy ambadika akato. Sipany angamba. Mbola alaiko vidéo amin'ny téléphone anahy tô. Raha tanjariro. Ary mety tomobilin'ingahy izy mariny zareo. Hum! Hoe, ary tsy nagname vola. Dededededede. Ao, pare zay oe. Bon, andeha ampiasagna zay io ah. Andeha bonibonera hely ny any. Nanakory, tsy handeha nisakafo maraindraigny? Aha, aleo mahatsangagny koa. Ah, Rabeody, anà moa nangala vola tagnatin'ny sakinah tao. Aha, za tsy ary nikitiky vola tao eh. Tsy ary nikitiky sako feky. Vola rehetra ery ary very tsy hitako tato. Ary tsy le zalahily nasiana nagnatitry saky tagny ndriky nangala azy. Ino anà ve zany? Tsy haiko fa za raha maminavina fô, sao fô. Ary izy koa tsy nalaina vola zany, azo fo heverina nangala azy tovolahy. Tegna tsy haiko tompoko eh, fa tsy zah nangalatra vôla zany. Tsary natako mintsy nangalatra vôla, na mafy raha ilako vôla, ary na olo sahiragna zahay. Zaho koa izy misesy io mahay mikoragna eo. Karaha olo farany mahazo ny raha lay tsary misy raha mahazo azy regny. Azovy koa tsy nahita anah ny tonga saky nitsofotro tam salon ta. Anah mpangalatra. Marina, anao eto mba mangingina, vavavavanah io fa nazahoako ny nafagnigny igny. Ka tsy azoko baka raha mbala mampisalasala reo aminjany papa. Izy nitondra saky nah misy vola iny niditra tantragno ta. Azovy koa mbala heverinareo nahomby zany. Tegna azafady aminah mademoiselle, zah tsy mifamatra fa zah no tonga saky igny niditra tam salon ta. Fa tsy zah nangalatra vôla zany. Sa zah hitana niboaka niaraka tam vôla avy ta. Eh, tsy raha olo lefika ke haboaboaka anah vola nangalarina. Aoka amizay eh! Bon. Elino. Ahoana tompoko? Mety hainao tsara ndraiky fa zaho tsy malegny anah. Tegna tsapako zany. Apetrako ndray mandeha farany aminao le fanontaniagna. De tiako mba valianao amle tegna izy. Mazo matoky anah fa za tsy havandy aminao. Nalainà le vola tagnatin'ny sac nindesinao igny sa tsy nalainà? Tegna tsy zah nangalatra vola zany. Ok. Inoako anao. Mazo mandeha aminjay. Ya. Ary zah mandalo eh. Dikan'izany havotro na manaraka magnan'igny zany zegny? An! Zany zany raha te hitana. Marina. Nalainà vola tagnatin'ny sac igny sa tsy nalainà? Oa, za moa ndraiky hitana nangalatra vola? Raha jiaby tsy maintsy misy voalohany. Ino moa raha nahazoana? Zanaka amdiana nangalatra volana, ologno tsy ampy herignandro nahitanao azy ndraiky atokisana. Za tsy magnadezy nangalatra vôla. Fô za magnapetraka fagnontaniagna aminazy le fagnontaniagna mitovy amle napetrako tamin'i Elino. Ary izy mbola vo tsela hely nangataka vôla taminah, tsy nameky. Donc, possible ho hisy fakam-pagnahy nde ngalatra vôla. Oaa papa, malahelo eky zah eh. Zany edy raha tsapana aminazy zah amin'ny zanaka. Zay de ravoravo anazy zany mahita zanaka tokona healing tomany anao edy mazaka zany. Ana avy evagny tsisy fiarahabana, tsisy fahalalam-pomba, tonga de mantotro marigny zahaky. Sady akona i mora azon-draha. Satria mitsamantsama, farany higadra eky. Higadra? Toeragna tsara isiako tongotronà. Ary izy koa natako ny fandinihana, anao edin'ologno tegna voa mafy amin'ny farany koa tsy magnova. Ray aman-dreninà manan-draha, fô karaha ino ndraiky raha atana? Ino moa raha hena natako? Anà nangalatra vôlan'ny papanà, nandeha namezana ingiahy. Noho. Relation amoureuse. Ary zah matoky afa tsy sambanazy e. Anao anie tsisy porofo eh! Ary ko vavavava hely karaha hy fô ampitahaigny amin'ny nenah. Asa zovy tarignesan'ny papako sy mamako amintsika roa, asa za, asa anah. Humm! Asa manankory fahitana video amin'ny telephone-nanah tô. Zahavo tsara. Tsy maharesy lahatra? Io video na sy le bandinah igny. Tata ambadiky ta anah nagnamia vôla azy igny. Eh eh! Mipitraha tsara a! Tao tsy amezagna anah. Amaregny marandraigny, andrasako anah farany hamosa ny marigny amy ray aman-dreninah. Kô tsy zany, aboakako zare video tô. Io tsy saikinah. Ary iza ambara zare hitanao azy. Bonne nuit anao. Allô? Karakory chérie? Tegna tsy ça va zaho ato eh. Anao edy mamboa ivelan'ny lakoronare ato. Zay iny misy raha hikoragna amina. Tsy efa volako izy izany. Aha, tsy zany. Anao edy mamboa ivelan'ny tragnonare ka miaraka amin'ny tomobily araiky fô. Tomobily nahy panne tao amin'ny sisin'ny tanàna tao za niaraka niboaka tamin'ny ry namako iny. Panne aminjay tomobilinah dia miaraka amin'ny tomobily araiky anah avy agny. Mba manintona tomobilinah mandeha amin'ny garage. Anah molefaka. Andro fa haligny, za ko mangataka lalagna am papako tsy mety eme any e. Ary am fomba korozy ianao iboahako tragnonay miaraka am tomobily tsisy olo hita. Tegna haiko, haiko ndraiky kony zany tsy mora e, haiko zany tsy mora aminah, fa olo mifankatia zany kony zala mifamonjy e. Hum, tapahako direct, papa zany e havy. Tonga de hagnano sary tafandro moa. Be question izy eny any. Marina? Tafandro moa anao? Marina. Tiako hainao fa tiako hainao fa zaho mety hitanao karaha ho sarotin-draha aminao na karaha masiaka de mety mihevitra ianao fa falainiko anao aby raha regny. Nefa mifanohitra amizany. Anaovako izy regny mba fitiavako anah hagnaraka lalagna marigny. Ary na naoby mety mahatsapa fa fihetsiky na tato ho ato zay nahay sarotro liferigny. Tiako anah zanako. Ary tiako anah mba hagnaraka lalagna marigny. Zay. Tafandrimandry zanako ô. Tegna miala tsiny papa e, ndreo mandeha tao farany, tegna azafady e. Hay, hitan'le tsy manjary teo fô zahay io, tsy mety sokafy ny vavahady, miromono ary tsy mety mitery klaxon toko tsy haregnan'ny papa. Aleo feky ndeha hijotsoagna agny e. Enao mantohotro io. Tsy tana moa zay hiboaka io. Sokofina vavahady io. Karaha mizaha foana ndraiky anà. Anao moa tsy ary nahita za? Zaho moa izy volagninà zany. Mbola misy olo lefaka hafa koa moa ankoatra ny anà. Oa, hitanà boka varavaragna ary sokafo anà koa meky. Ia. Ambarana tsy vitako manokatra zany. Geky raha ty migadra. Aiza natana la clé? Mankalefako olo? Zany eky. Ary tsy heky eh. Afa hitana tsara be zah meky. Vao maika laniana lera aketo ko. Zah kony tsy magniry kana mijanogno akeo. Sady zah matoky ana niboaka io tsy nahazo lalagna avy tam papanana io. Andro aligny io. Sady zah mbô zah ilengilegny eh, zah io mbô miteritery telephone anah koa. Zah ndraiky motrôgnana firegnan'olo amy lôhana fô kakazo boitony an. Wa, raha nagnino? Raha fa feko boe mandavo ambony seza. O, raha efa mony. Azafady eh, tegna tsy kiniako. Ah, zafy Oh, zafy kila. Nankôry anao ah. Tsy doragna ndraiky fô. Mafimafy hely dada eh. Ino marina? Ndantsovy papana fô tsovy maty toa eh. Hum, ia. Maty koa niany ah. Afa hay be nitomboko problème. Nanjary double. Ah! Nanakory moa reo ato? Oh eh, izy tao tato mara vaky loha lastikiny. Ya, ah, nanankory ndraiky ianao ah? Mbô fa tegna mahazo ny raha tsara bekiny. Afa mahazo ny raha ndraiky. Za kony tegna gaga eh! Ino ma izy tegna problème anah marina? Ino raha maky anah alohan'ny zanak'olo? Anah ma ty higadra? Ary kaonty ho aiza moa anah amin'ny tomobilinah amin'ny andro aligny? Anaram-pampanesa dia maresaka be fô atsika tony ihany e! Hahagaga olo amin'ny fiarahamonigny eto e! Koa tsy izy za tsy tia midresse olo amin'ny andro aligny, anah niany efa navezimbeziko tamin'ny tefamaso. Aleo anah mandeha miditra an-tragno e! Tegna tsy azoko kony ramamanay. Ino raha tsy natantsika azy? Ino raha tsy ampy aminazy? Tegna miala tsiny aminareo roa zaho eh, papan'i Marina sy maman'i Marina. Satria nisy faute avy taminah le izy. Izy nangataka lakile-n'ny vavahady taminah fa tsy nameky satria zah nihevitry fô tsy nahazo lalagna avy tamin'ny papany izy. De zah aminjay nijoko ny sorogno ny fôhony. Tegna tsisy tsiny avy aminao zany fa zanakay mitsy nilefaka. Tegna nagnano asanao anao. Miakara am tomobilinah akao anao tsika andeha l'hôpital. Io mila zahan'ny dokotera io fa nahazo tany sarotro am loha io. Ary tsy tomobilin'i Harry tao mipetraka maregny lalagna tao. Aiza no mboa? Ay, izy rô a, mikoragna amin'ny vahivavy rô rô. Asa zovy neky izy ireto, tsy ndraiky misy vadiny ko. Andrasona ry Keza eh! Za tsy ela. Eh Harry! Nagnino ma numéro nah ni bloquer nah lasiteo? Tsotra e! Satria anah fa tsy tiako. Oa ino e! Saky nah mivolagna izay zegny. Hafa fitiavako anao edy, mampikorontagna mampikorontagna zahay jiaby tragno araiky ao. Tsy haiko e! Misy raha ilako anah na tsy mijery zah. Mitarigny aminah zah na izy mbola tsy efa bra courant telephone fitapahana anah vitsy miboaka. Dikan'izany tsy mifampiraharaha tsika. Hitanah re vaiavy roly araiky mijery i raiky magnano akanjo bleu bleu io vadiko vaovao io anah efa ex. Mazava? Oa Harry, tegna tsy ianao marigny fitiavako anazy. Fa mbola hanenenana fô ndraiky. Fiarahana taminao dia ny tegna naniainako. Bon, milaza hiditra amin'ny magasin be to ato eh, vita koragna. Anao nga mandeha agny. Tsy maintsy tianao. Maty zaho a. Ary toa maraina fotoka amin'ny tany akivakiny fotoka fa koa tsy mitsangana. Magnan'igny edy e mba mangala onin-draha kôfa tsy tian'olo. Na na indray mba tempiampiako fa. Ary mbô mikasihy tagnagna io edy ry za koa ry. Asa ko mbola raha mivandravandra be tao ihany ko. Mety vadiny. Alatsika. Tsy handany fotoagna amin'ny. Na izy amin'ny fivaky loha eo atao reo mivandravandra io ary. Marina oa marina marina. Hum? Anao mitsangana fô aza mandre milalagn'olo eto e. Za tsy afaka mitsangana. Bon, votrovotroky anah papier avy agny amy goudron arô. Arô tsika avy mangala taxi. Wa, wa rapapany, wa rapapany. Hum? Misy ino? Raha ataoko reky moa zany ka tsika toy e. Mbola mifody am chambre nazy eka fo moa zigny? Ao fogna tsy nihinana, tsy nihinagna lahaligny na randraigny, tsy ho faty. Ah, tsy eky a. Salama nareo. Salama. Ah, salama. Asa aiza marina? Ao izy mbola am chambre nazy ao. Humm, mba afaka mandeha aminazy eka za? Eya mandiana fa io tsy magnino. Sady izy akony tsy hera nahazo azy mibozobozoko manjononjonigny volagnina tsy mivôlagna, tsy mihinan-kanigny. Anà koa tonga ka mba tambitambizo mandeha mihinagna ady izy tsy maty fô. Eya. Karakory? Mety hipitrahagna moa aketo? Ia, mety hipitrahagna ake. A fanambarana herim-pampanahy moa raha nahazo anah igny? Mbola tsy nambarako fa za mandinika azy ndraiky mety efa hain-jare. Tegna nitiavina marigny kony ingiah igny. Moa ve fa magnanio be re lalahy jiaby? Antegna koa tia rarotigny, ampijaliagna ve ampirafesigny? Tsy haiko fa ny raha ambarako fô anah kô mitia ôlo magnaraka. Aza mandrasandrasa vola fahatany magnan'igny. Tanà raha tanery papana aminay, ataovy magnan'ignin'igny koa. Bon, ambela agny koragna zany ah. Areo ato mô mbô mihinagna vary? Ia aky, tadiavina ino fô raha hohaninay? Ah, tsara haiky aby. De ino zany sakafonareo niany? Tegna tsy haiko eh, zah niany mbola tsy ary nihina. Aleo edy tsika mbô andeha am lakozinareo mbô zahako raha masaka ka. Za zany ko arô tsy tsinagna. Bah, tsa raha nahinagna azy fa za. Aleo! Oa papa, oa papa, papa. Ah, ino? Raha sesiky. Dadahin'le robota reo nivôlagna fa losin'ody zany elenao. Marigny moa zany? Ya, teo izy nirasa volagna taminay sy mamanà teo. Anà ndraiky tsy teo, nanontany ihany fô anà tsy teo. De tsisy raha nivolagniny momba za? Ino koa moa raha tokony hivolagniny aky? Eh, maty zaho a! Ino koa moa raha tokony efa tena amin'ny zeziny? Hum, za mba gaga. Eh eh! Tiako mba, tiako, tiako mba kibaka izy amin'ny anniversaire anah. Zany fô. Hum, izy loso e! Anniversaire anah ty io, zary nisy azy mandeha mahitsy fô. Amin'ny eraka magnaraka ibaka mba tiako akeo izy. Hafiriagna moa izy mipody eto izy? Tsy haiko e! Izy raha olon-dia hianatra. Tsy mba afaka farinao izy papa. Tsia! Sady za rô hialanà ndraiky helinoana azany e! Mandiana am dadahiny rô anà ko hagnontany azy. Oa rô! Humm! Ary za handeha, andeha am chambre anao hakato. Asa ino raha nahazo zazahely to?